Eny e, tsy efa miaraka anie tsika fa voafetra izany fotoana izany e. Rehefa manaiky ianao an, dia afaka miaraka mandrakizay tsika. Tsy azoko. Ahoana moa no ahafahantsika hiaraka mandrakizay? Ianao efa maty, izaho mbola velona. Afaka miaraka ho ato isika. Matokia ianao ana. Ao anatin'ny fifaliana, fahasambarana ary fiadanana. Manatona eto izany zanako izany. Neny! Tsia ry Neny a! Fantatro fa famonoan-tena no tianao hataoko. Tsy hamono an'ity zanako ato an-kiboko ity aho. Tsy manan-tsiny ity, ary tsy hahazo ny famindram-pon'Andriamanitra amin'izany aho. Na dia tiako aza ianao ry Neny tsy hanao an'izany aho. Marina fa efa saika hamono tena im-betsaka aho. Tena miseho manan-kendry mihitsy manko ianao ity anaka a! Saholy! Hay ve ndry io e! Ary hitako no misarona lamba fotsy. Neny mantsy tsy mba misarona lamba fotsy izany rehefa miseho amiko. Azafady fa adinoko ny nanontany. Izany rehefa vendrana, kentrina, baika. Izany ndry e! Anaka, mampalahelo anah loatra anah. Izany ndry! Ok aloha! Manatona raha te ho faty. Tena izy tony nenay a. Manatona e! Saholy. Tonga tsy nantsoina mihitsy ianao nasesiky ny fitiavana. Tena tsy vanona ianao. Inona koa ny manaraka? Vita? Tsy matahotra an'Andriamanitra. Vita! Vavaka farany ary sisa e. Dada! Dada! Tsy vanona ndry! Tsy mataho-tody! Tsy matahotra an'Andriamanitra! Mbola tsy ampy? Hum? Ontsa, mama, neny, mampalahelo anao. An? Efa aty an-danitra aho, dada sy neny? Ary hay ve dada maty koa ilay voatifitra teo e? Fa maty ahoana? Mioty a! Tsy maty izany ianao fa matory ambony fandriana ato an-trano. Hum? Ato an-trano? Ie. Tsy maty izany hoa ianao? Izany ve? Ie. Hitanao, tsisy maty izany tsika fa velona daholo. Tsy azoko mihitsy. Vao avy nisakafo ianao an, dia resy tory be. Izany ve? Hum. Dadanao ary sambany mba nody aloha androany. Sady tsy mamo. Dia nandeha natory koa izay, dia naheno ny feonao nikikiaka be dia taitra. Hay! Nanonofy fijaliana izany ianao. Dia fiainantsika ato an-trano no azonao nofy. Mioty a! Izany ve? Tsapako ry Mioty fa nampitondra fahoriana ho anareo miainaka ny ditrako hatramin'izay a! Ary tapa-kevitra aho ankehitriny a! Fa tena tsy hamerina an'ireny toetra ratsiko ireny intsony aho. Fa hay fijaliana ho an'ny zanaka kay ny mahita ny ray aman-dreny miady lava ato an-trano. Faly be aho. Andriamanitra ô, misaotra Anao aho fa tena nampiasainao aho tao anatin'ity nofy ity mba hampiova an'ity raiko ity. Nasehonao tamiko koa ny fijaliana sy ny fahoriana ho entiko raha manambady aloha loatra aho. Misy anatra sy lesona azo tsoahana marina iny nofiko iny. Faly be aho dada sy neny a! Neveriko fa tena izy. Kay nofy! Iny izany ilay hoe fiovana tao anaty nofy. Dada! Mioty.